ny centre de formation professionnelle ny agréé par l'État dia manolotra ho antsika eto Toamasina formation en pâtisserie de base complet. Ny toerana anaovana izany ao amin'ny Masova 501 maharitra 3 andro ny fampiofanana ny 10, 12, 12 jona 2024. Tsy misy ny saram-piofanana fa ny ingredients ny boky kosa dia amin'ny sarany 5,000 ariary isan'andro, izany hoe 5,000 sy 2 alina ny 3 andro izay iantohantsika mpiofana. Toy izao manaraka izao ara ny fandaharam-potoana amin'izany. Ny alatsinainy 10 ny volana jona 2024 amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora no ianaranao ny mahakasika ny pizza, quiche, pao. Ny amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora hariva kosa dia ianaranao ny mahakasika ny cake, madeleine, sablé au coco. Ny talata 1 ny volana jona 2024 manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora atoandro dia ianaranao ny mahakasika ny croissant, pain au choco, pain au raisin, pâte feuilletée, millefeuille, petit pâté. Amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora hariva kosa ianaranao ny mahakasika ny gâteau, crème au beurre, crème au choco, gâteau à la ganache, bûche. Ny alarobia 12 ny volana jona 2024 manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora atoandro ianaranao ny mahakasika ny pâte à choux, sine, éclair, tarte au coco, flan. Ny amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora hariva kosa ianaranao ny mahakasika ny donut, petit pain, brioche. Ka ho an'ireo izay mila fanazavana fanampiny sy soratra anarana sahady ao amin'ny CFP ny Cité immobilière akaiky ny église Sacré-Cœur. Aza misalasala miantso ny laharana 034 74 263 59 032 40 782 68.